feno hery sy tanjaka manaraka hatramin'ny faran'ny logité miaraka amin'ny dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Geoxer Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Itel manolotra ho anao ny le JT. Itel série 16 selfie ia ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasa ao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny le JT. Bijouterie Santia mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra manao ny le JT. Kobai, be otrikay, mety ho andretra. Kobai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Mampahazo aina, mampatokotena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny le JT. Talia atokisako, vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny le JT. Natura vokatra malagasy. Tiara ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Kaisin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Kaisin Mall vous présente le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankavaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hididiana ny tokantranonao amin'izao ariva izao ary dia manasa anao ampananjana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany atolotra anao vetrany ary ny lohatenim-baovao. Paperline, le choix de votre succès. Nolaniny ireo aloholona ho atoandro niaraka tamin'ny fanitsiana avy natolotry ny antenimera-pirenena ny volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024 fikatsahana ny tombotsoa ambon'ny firenena mono ny tondrana hatrany izay fandiniana sy ny fankatoavana lalàna mifeny fitantanam-bola izay. Polisy motara iray miasao Analamahitsy no maty vohitsaky ny fiara omaly ariva teo Akorondrano mbola amperinasa io polisy io no ny sedra izay loza izay ilay nandonanona anatitra azy kosa teny amin'ny tranopaty ny AGRA izay tsy mbola niona tamin'ny fianakaviana hatramin'izao fotoana izao. Efatra amby 7 isanjato ny ireo manana antsom-pivelomana teo ambonin'ireo tany voakasiky ny tetikasa Rocade Nord-Est sy ny Rocade Est no efa nahazo ny vola fanorenana avy amin'ny fanjakana malagasy taorian'ny fanalana azy ireo.
etsika manaraka omany ny canne 7 events kosa ny foire fouille de Noël nanomboka amin'ny faha 1 ambin'ny 10, 2 ambin'ny 20, 3 ambin'ny 20 ary ny faha 4 ambin'ny 20 ny volana desambra ho avy izao eny amin'ny plaza Ampefilosy ny lapan'ny kolotsaina ny fanatanjahantena Mahamasina no anatanterahana izany. Anisan'ireo satria-baovao arahanao atao anatin'ny Le JT ireo ary dia mbola anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Araka ny fanatsidika taminao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ary dia nolaniny ireo olona io atoandro niaraka tamin'ny fanitsina avy natolotry ny antenimietra-pirenena ny volavolan-dalàna mifeny teti-bola-panjakana ho an'ny taona 2024. Fikatsahana ny tombontsoa ambony ny firenena no nitondrana hatrany ny fandiniana sy ny fakatoavana ity lalàna mifeny fitantanam-bola ho an'ny taona 2024 ity hoy ny fanamariana nataon'ny filohan'ny antenimieran-doolona eny Anosikely maro ny tsy fitovekevitra saingy ny zotra ampilaminana kosa ny fanehoana izany. Nolaniny antenimieran-doolona rehefa nandalo fandiniana faharoa teo anivon'ity andrim-panjakana ity ny volavolan-dalàna laharana aotra 20 tsipika 24 tamin'ny 30 oktobra mikasika ny teti-bola-panjakana 2024 nankatoavana tao anatin'izany ireo fanitsina natolotry ny antenimieram-pirenena tsy nandany fisiany tsy fitovia-kevitra ireo olona nandritra ny fandiniana izay lalàna feny teti-bola-panjakana izay hoa le tenenina hoe lapan'ny demokrasia tsy maintsy misy foana ny ilana n'ilay deuxième lecture dia nataony deuxième lecture dia misy fandiniana lalindalina kokoa dia izay ny valiny tapaky ny be sy ny maro tao rehefa taorino ny fandiniana fandroany dia tapaka iziny iny no arabaina fa vita soamantsara. Indro nikatotrano ny teny anivon'ny antenimieran-doolona no ny tsy maintsy nijerena an-tsakany sy andavany ny votoatin'ity volavolan-dalàna ity maro anisa no nampandany izany hoy ny filohan-drivo Rakotovao izay nanantitrantitra ny fanajana ny safidy sy ny faneho-kevitra ireo olona. Izy maresy lahatra zany mieritreritra amin'izay izay nitondrana azy fa tsy natao akory hoe iziriziry amin'ny heviny ary tsy afaka miziriziry amin'ny hevitra koa ianao fa fanapaka-kevitra ny be sy ny maro no mitondra azy. Ngamba zareo nangatanana anaiky an'izy ny tsara antahinareo satria ny président Sénat tsy afaka omba ny atsina ny omba ny roa fa mitaritazy zareo tao reto ny nanaika reto ny tsipaka dia ampanjakana ny demokrasia sy ny hevitra tsy mitovy dia miangavy anareo antany andry zareo. Atolotra ny fitsarana avy mba lalam-pandrenana hozana indray araka izany ity volavolan-dalàna feny teti-bola ity taoriny ny fandaniana avy amin'ny rafitra mpanao lalàna andrasana ny hevitry ny HCC mikasika ny fanaran'izany ny lalam-pandrenana natsy. Vaovao mahakasika ny fiainam-pirenena izay hatrany. Maro ireo tsy fanarahan-dalàna ny sehony nandritra ny fifidianana olona araka ny fanazavany ivitoerana safidy tamin'ity androany ity izy ireo izay mpanara-maso ny fifidianana mbola olana eto Madagasikara ny tsy fisian'ny lalàna mazava mifeny fifidianana olona ho an'ny fampelezan-kevitra sy ho an'ny fampiasam-bola. Nanjaka ary nandritra ny fifidianana ny fanodikodinana ny sainy ireo mpifidy vaventy nanamarika ny fifidianana ny tsy fandraisana anjara ny mpifidy vaventy avy amin'ny antoko mpanohatra fa fibantoerana miaraka amin'ny fitondrana tamin'ny fifidianana kosa no tsikaritra izy ireo ary dia hoentiny fenoaja arianina sy idôlo farakotoniaina atao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny andindinina izay. Raha ny fangaraharana sy ny arifenitra no tokony anatanterana ny fifidianana tsy tratra izany ho an'ny Madagasikara. Maro ireo tsy fanarahan-dalàna miseho araka ireo fiarahamonim-pirenena mirotsaka manara-maso ny fifidianana tahaka ny safidy. Maro ireo tsy fahatomombanana hita nandritra ny fampelezan-kevitra araka ity fitoerana ity. Ohatra ny tsy fisiana lalàna mazava mametra ny pré-campagne na ny vanim-potoana alohan'ny fampelezan-kevitra sy ny famerana ny vola ampiasaina amin'ny fampelezan-kevitra. Tsy ampy ankoatra ny fanazavana mikasika ny tsy fitanilan'ny rafi-pitantanana sy ny sazy mifanaraka amin'izany raha sendra ny tsy fanarahan-dalàna. Tsy ireo ihany fa nisy ihany koa ny toe-javatra hita mahakasika ny fitantanan-draharam-pifidianana. Ireto teboka lalàna maro amin'ny fitantanan-draharam-pifidianana
fifidianana nandritra ny fifidianana sénatorial voalohany ny fiakarana vola fandraisana anjara ahafahana mirotsaka ovidia raha 5,7 hetsy zany ny taona 2010 dia niakatra ho 5,000 tapitra ariary amin'ny fifidianana karanty. Ny fisianyhetsika samihafa talohan'ny fotoana voatokana anaovana fampielezan-kevitra araka ny voalaza araka ny voasoratra ny lalàna izay tao mamerina indray ireo fomba fanao mampivoetra teo alohan'ny fanaovana fampielezan-kevitra alohan'ny fotoana. Ny manaraka dia tsy fanajana lalàna teo fanaovana fisariana ilaharan'ireo kandida. Ankoatra ireo nanamalika ny fifidianana tsy fahatongavan'ireo mpifidy vaventy ben'ny tanàna sy mpanolotsaina avy amin'ny antoko-panohitra. Ankoatra ireo kandida maneho tena dia ny avy amin'ny fitondrana no tena nibahan-toerana na ny kandida na ireo mpifidy vaventy. Toy izao ny mahakasika ny toetrara ara-politika manodidina ny fifidianana iny. Fandaniana tamin'ny alalan'ny diditsivolana nataon'ny filoha repoblika ny fampihenana isan'ny olona. Tsy fampihen'ny mpifidy vaventy, fanoherana ny fanatanterahana ny fifidianana sénatorial ary fitsipahana ny fitoriana napetraka teran'ivona CC fanafanana ny fifidianana io. Taham-pandraisana anjara ny vehivavy kely dia kely. Anatanteraka fanambarana indreny ny fitoerana safidy aoriany ny fivoahan'ny voka-mpifidianana. Miantso ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fanjakana izy ireo manoloana ny tsy fahatomombanana sy tsy fanarahan-dalàna hita mandritra ny vanim-potoana ny fifidianana na tamin'ny pré-campagne ny fampelezan-kevitra ary ny andro ny fifidianana. Fa 450 isanjato ny ireo nanana antom-pivelomana teo ambonin'ny tany voakasiky ny tetikasa rocade nord-est sy ny rocade est no efa nahazo ny vola fanerana avy amin'ny fanjakana malagasy taoriny ny fanalana azy ireo. 420 isanjato amin'ireo tompon-tany manana taratasy mazava ihany koa no efa nandray onitra. Mitoy ny fandoavan'ny fanjakana fohy be ny onitra ho an'ireo tsy mbola nahazo izany raha araka ny fanazavan'ny ministera ny fanajariana ny tany tamin'ity androany ity. 420 isanjato ny asa fanamboarana ny rocade vaovao kosa no efa vita amin'izao fotoana izao. Teti-bola mandidina ny 120 faingo 12 sy 500 miliara ariary kosa no natokany fitondram-panjakana malagasy anonerana ny fialana ireo tompon-tany. Ampahatany manatompo ety amin'ny toerana metrahana ny rocade nord-est sy rocade est misy 520 sy 500 no tsy mbola voahonitra hatreto ny ministera. Tsy fantatra mazava ny tompon'ireo parcelle 400 amin'ireo. 20 sy 400 kosa dia tsy mbola nato momba natsakany sy andavany antota taratasiny. Akoatra ny eny Anosy eo anivon'ny Sampandrarany fananatany dia napetraka ihany koa ny varavaratokana na ny guichet unique eny Avaradrano Alasora natao andraisan'ireo tompon-tany maniry sitraka ny trano fonenana ary ampanan-kery ny antota taratasiny. Fa ny 7 sy 700 kosa dia fantatra nefa mbola tsy afaka aloha ny onitrany satria misy fahasarotana eo amin'ny fikarakarana ny taratasy tany. Raha tsy ahivina zany zao dia efa tonga hatramin'ny farany izay procédure d'expropriation zay lava dia lava zay procédure zay amataona no nanaovana azy ka rehefa miteny zany zay hoe tonga hatramin'ny farany dia nidika zay efa tonga amin'ny fotoana andoavana ny vola ontry ny zavatra very sy ny zavatra tsy maintsy ho raisin'ny fanjakana tanana satria ao anatin'le antsoina hoe libération ampli tsy afaka atao zany le asa raha tsy libéré le emprise na le toerana anatanterahana an'le asa. Nanomboka tamin'ny fiafaran'ny taona 2024 no nanefan'ny fanjakana ny fanonerana ho an'ireo nampiasa ny tany voakasiky ity tetikasa goavana ity 450 isanjato izany hoe 550 sy 500 amin'ireo izay nitrandraka ny toerana tahaka ireo mpivarotra, mpanofa, mpamboly no efa nahazo ny anjara fanampiny. 420 isanjato kosa izany hoe 350 amin'ireo tompon-tany misoratra ara-dalàna eny anivon'ny fananantany no nisitraka ny fanonerana nanomboka ny taona 720 sy 2000.
Zany hoe raha misy olona zany voakasika izy dia tokony atao voalohany dia manatona ny guichet unique sy ny service expropriation manontany ireo antota taratasy ilaina. Mahelan'ny fikarakarana an'io famohanan'ny onitra moa dia tsy maintsy manam-pirofo ny olona hoe tena izy marina no tompony tany. Zany hoe ny misoratra ao anatin'ny certificat de situation juridique zany tsy misy olana iny satria le olona mihitsy ohatra no misoratra ao anatin'ny certificat de situation juridique any manam-pirofo fotsiny zany izy hoe tena izy marina no misoratra ao anatin'le certificat de situation juridique. Ny sendra manahirana zany dia rehefa misy efa nisy fifampivarotana natao tao aty aoriana na nisy ny olona maty ka efa mpandovana azy no tompony tany aty aoriana dia lasa sarotra ho amin'ny olona no mamorona ny ireo taratasy manam-pirofo izany zoany izany satria mila makany amin'ny commune izy mila original ny eo anivon'ny sampandrarany fananantany. Mitohy hatrany ny asa fanamboarana ity rokady mampifandray avy hatrany ilany avaratra eto Andrenivohitra amin'ny bypass ity 4,700 ny asa no efa vita amin'izao fotoana raha ny tatitry ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny taora-panjakana hatrany. Fa nandalo androany teny amin'ny filakevim-panjakana kosa ny fitoriana nataony Antemerandoholona mahakasika ny fandaniana sy ny famoahany volan'io andrim-panjakana io. Tsy nisy antony tokony hanohizana ny raharaha izay no valiny fitsarana izay navoaka ny filakevim-panjakana ny Antemerandoholona moa izay nanaiky ny didiny voaka izay no ny fametrahana izany tao anatin'ny ara-dalàna. Tsy misy tokony hanohizana ny fitsarana ny raharaha intsony hoy nivaly ny filakevim-pizarana mahakasika ny fitoriana napetraky ny Antemerandoholona andro maro izay teny amin'ny fitsarana mahefy io. Izy ireo izay ratsy ahivina dia nametraka fitoriana teny amin'ny filakevim-panjakana noho ny fanjikan-dalàna tsikaritra izy ireo nataon'ny ministera ny vola tamin'ny fampiasana sy ny fanodikodinana ny teti-bola an'io andrim-panjakana io tamin'ny zavatra hafa anefa mbola amperinasa ny Antemerandoholona. Tsy nisy mantsy ny fanarahana izay voalaza atao amin'ny teti-bola-panjakana 20 matsapa ny Antemerandoholona fa vohitsakitsaka ny lalàna izay lalàna velona tantany sy firenena satria nisy loi de finance rectificative zitsika 2020 izay efa laniny Antemera rotota efa namafisy ny ACC ary koa efa ny promulgué ny filoam-pirenena. Izany lalàna zany dia mametra ny ireo teti-bola-panjakana izay ampiasaina amin'ny taona 2020. Izany lalàna zany dia efa miatra ary tsy misy na iza afaka manova zany lalàna zany. Fa ny fahefana anana ministre finance dia izy no mametra kosa ao amin'ny atao hoe fandaniam-bola-panjakana hoe taux de régulation fahefana iny. Fa zay sora-bola voasoratra anatin'ny loi de finance tsy maintsy tanterahana daholo. Ka namoaka an'ilay circulaire izy troisième trimestre dia teo izy milaza fa 75% ny ministera sy ny andrim-panjakana afa-tsy ny senarery. Anisan'ny teraka sakana teo amin'ny fampandehanan-draharaha ny Antemerandoholona ny tsy fahampiany ny teti-bola ampiasain'izy ireo raha araka ny fanazavana manaiky izay valy ny fitoriana anefa izy ireo saingy mitaky ny fampanarahan-dalàna. Ny loi de finance dia voafeny natao hoe LOLF na hoe loi organique de la loi de finance 2004/007 io no mametra ny loi de finance. Voalaza an'io loi de LOLF io ao amin'ny andininy faraky amby folo dia milaza fa raha misy fampianana na fampitomboana ny vola ampiasain'ny ministera anankiray na andrim-panjakana anankiray dia tsy maintsy ao anatin'ny conseil du gouvernement no tapahana zany zavatra zany ary koa tsy maintsy akatoaviny ny commission finance ny parlementaire toto. Ka raha mikasika ny Sénat dia natao zéro lay compte 119 tsy mitovy lay fampiasam-bola taux de régulation nataon'ny ministre des finances dia aiza ary le fanajana ny lalàna
zay voalazany an'ity faraka amby folo io. Ivarina amin'ity taon'ity ny fotoam-piasany ny antenimeran-doolona handray ny asany amin'ny taona ho avy ireo antenimeran-doolona vaovao izay mbola miandry ny voka-pividianana amin'izao fotoana izao, anefa ahitana taratra sahady fa maro anisa amin'izy ireo ny miaraka amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Anolotra ny tapany faharoa isika rehefa avy nisento tao anatin'ireny dokam-barotra vitsy ireny. Isaina no mahazava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Polisy motara iray miasa ao Analamahitsy ary no maty voaitsaky ny fiara ho Maleriva teo Ankorondrano. Mbola amperinasa ity polisy ity no voaitsaky ny fiara ilay nandona no nanatitra ny razana tany amin'ny hopitaly HGRA izay tsy mbola niona tamin'ny fianakaviana hatramin'izao fotoana izao. Manao antsoavo ankehitriny ireo fianakaviana manoloana ny tsy fandraisana andraikitry ny tondra fiara izay nanitsaka ity polisy ity ary dia hoentiny Fenoaza Arianna sy Dolphe Rakotiniana ary ny andindiny izay. Namelaka amboty 12 taona sy 7 taona ity polisy motara 12 taona nindao sy ny fahafatesana ity maty voaitsaky ny fiara teto Ankorondrano omaly. Fiara 4x4 no fantatra fa nanitsaka ity polisy ity tety amin'ny tranompaty ny HGR no nateriny ilay fiara ny razana. Eto aloha dia malahelo izay fianakaviana izay moa zany amin'ny ankapobeny tsisy nahita fa tany amin'ny tambazotra sy tany amin'ny an-telefona ny hitanay. Io anadana io zany polisy izy ndeha hody ndeha natitra radio dia araka ny fahitana anazy dia nisy 4x4 nandona zany tamorotiny Ankorondrano. Mbola teo amperinasa tokoa izy satria eny Analamahitsy izy miasa dia andeha natitra ny fitaovam-panjakana, natitra ilay radio eny Tsaralalàna izy no voadona ny 4x4 io. Zaveo izy vao ndeha hody, mbola miakanjo, mbola manao tenue. Motara efa naterina fa moto no nitondrany azy fa andeha natitra ilay radio eny Tsaralalàna. Mangidy ho an'ireto fianakaviana ireto ny voina mahazo azy ireo. Mbola tsy nisy hatreto ny fiainan'ilay olona nanatitra ny razana tetỳ amin'ny tranompaty tamin'ny fianakaviana. Vatan'ilay anadanay zany dina pneu be mihitsy manao an'izao eo mandalo azy eo. Mbola niteny moa izy taloha nanaterana taty nefa no tonga kelikely taty dia tsy avitra tsony ny ainy dia tsy fantatray tompoko fa mba mangataka zay zany raha hoe mbola olombelona nofo sy raha ihany le olona hoe nanitsaka sy nandona azy satria maty le avanay tsisy nininazonay atao zanany ary ty zanany kely farany kely tsy misy mihitsy ve zany amin'le hoe maha-olombelona hoe inona fandraisana andraikitra zay nge tsy haninina tena samy olombelona nofo sy raha ny tena ary natatako hoe mandona olona tsy fantatra ry mbola lasa mbo midodododo hoe inona ny azo atao nareo, inona ny azo anampiana nareo. Mbola lasa fa dia hatreto zany le olona tsy hitanay izy hoe ka mba manao filazana zany izay fianakaviana mba hoe isy fandraisana tanana sy fikarakarana. Ao anatin'ny fanadihadiana ankehitriny ny tompony andraikitra eo am-panangonana ny porofo rehetra tonga namoaka ny razana tetỳ amin'ny tranompaty ny HGR ireo mpiara-miasa aminy sy ny fianakaviany io maraina io. Andrasana noho izany ny toy ny raharaha. Fa mpivarotra legioma iray eo amin'ny faritry 67 hektara no arovan'ireo mpiara-mivarotra aminy manoloana ny tsindry mahazo ity mpivarotra ity efa antaona maro. Misy manao fanondrenana amin'ny andro alina ny toerana misy ilay mpivarotra. Misy ihany koa ny olona izay tonga mandrahoana azy araka ny fanazavana tamin'ny mpanao gazetinay Fenoaza Arianna sy Dolphe Rakotiniana androany izay tonga teny an-toerana nanadiady azy. Miakatra eny anivon'ny komina ankehitriny ity raharaha ity entina amahana izay olana izay. Nanomboka ny taona 2024 no niteraka olana ity faritra misy ity tsena azo ity. Nisy ny fanorenana antsokisoky tsy ny fampiarana tamin'ny voalaza van-tompon'ny tsena ka niteraka olana ankehitriny. Ny anatanteraka teo amin'ny toerana nivarotany antaonany maro ilay mpivarotra teo taloha. Ity tsena ity zany dia ny reniko no mivarotra teo hatramin'izay nanamasaka an'io. Dia nisy fotoana zany narary ny reniko tapaka lalan-drano nalemy
dia ny lalàna misy amin'ity tsena ity moa zany hoe raha ohatra ka hoe misy favoazan'ilay tompontsena dia mifindra ho azy amin'ilay zanan'ilay tsena dia misoratra aminay mirahavavy zany ilay tsena aloha hatreto zany zao ty zany misoratra amiko dia ty misoratra amin'ilay zaniko mpiray-tampo zahay dia na taty aoriana zany varotra teo foana zay hatramin'izay taty aoriana dia ilay olona rehetrarehetra manofa ao a tena misaranje aminay eto zany hoe mifandamina aminay hoe omenareo lalana izahay hivarotanay aoriana ao dia tsy nampaninanay lalana 2 metatra no fanarahana hatramin'izay zany lalana 2 metatra foana ny fanarahana zay mivarotra rehetrarehetra ao rehefa tonga nefa ty madama niady an'ity toerana ity a dia tsy ilay lalana 2 metatra ny nalainy fa tonga dia niteny izy miaraka amin'ny tompontrano hoe nareo rehetrarehetra eo amin'ny devanay ireo a miala daholo filainay ny devanay dia izay moa tompoko izany aiza moa ny velomanay fa teto ny velomanay hatramin'izay tena za miteny aminao zao vao tsy afaka fanadina tsy afaka BBC dia efa teto ano mivarotra zany nanao fanangonantsiny ireo mpivarotra entina arovana ity mpivarotra hiarana tsindry ity araka ny fanazavana entin'izy ireo marina fa efa nivarotra herinandro teo amin'ny tsena namboarina tamin'ny andro alio ilay olona voalaza fananao ny fanorenana io aloha zany dia tsy fantatry hatseto fa izy efa le manitsikitsika an'itolona ity aleto foana nampatonga anazy nitaraina taminay mpivarotra hoe mba apio zay a fa tena mijaly amin'ilay araka dia zay moa ny teny andao ataontsika zany ny famarinana hoe tsy izy marina mivarotra satria isaky miteny le olona dia hoe mpisoloky izy mpanao an'izao izy dia zay kosa no nalahelo satria isaky ny tonga ao amin'ny fivondronana amin'ny fokontany dia ny anala anazy ihany eo anatin'ny sainy dia aminao fonao tsy miakatra hoe mananjanaka kely velomana izy nefa le olona miady aminy olona manam-bola dia ny manam-bola ihany nefa ny teny dia zay natonga ny mpivarotra ny arahina hoe andao ataontsika ny sono rehetrarehetra mpifantarina tsara izy hoe zao tena niteny tany amin'ny vainy teo aloha za hoe raha miteniko mampigadra dia andao voaigny tamin'ny mora dia aloha zay rehetrarehetra gadra daholo satria nataonay tany amin'ny vainy teo satria io madama sy lelehilahy zay no tena mpanitsikitsika azy isana ny tena tsy menatra miteny an'izany araka ny voalaza dia hoe ny tompontrano no nampanao anazy eo nanio zay aloha ny tenen'le mpanofa tompony trano arinan'ny kanal iny zany misy an'iny kanal iny espace-le izy noho ny fibanan'ilay tsena vita amin'ny hazo voatery mirosana ty lalana no mivarotra ilay ramatoa tsy hita teny an-toerana moa ireo olona tompon'ny tsena vita amin'ity hazo ity voahantsy ny vonila mpanitanana ankehitriny ny mpivarotra sy ireo nanangana ny fotodrafitrasa entina andaminana ny raharaha fa fomba fiasa vaovao anamorana ny fisitrahana ireo mpitatitra sy ny resevetra no nosy ny avy ny knaps sy ny mpiaramombina antoka aminy tamin'ity androany ity afaka misitraka ny volanjaza sy ireo karazana fiahina ara-tsosialy amin'ny alalan'ny mobile banking ireo mpitatitra nanomboka tamin'ny fametrahana ny GPS ho an'ireo fiara-pitatitra avy amin'ny kooperativa mampitoy ny ivelan'Antananarivo raha tsy ahivina no nampidirana ihany koa ireo mpamily sy ny mpanampy azy ho mpikamba ny tahiry-pirenena momba ny fiahina ara-tsosialy tsy voatery anantona ny maso ivoa izy ireo amin'ny fandoavana ny latsakemboka fa afaka mampiasa avy hatrany io fanatsarana ny fomba fiasa vaovao nentiny knapy io mitady ny vahoanana rehetra fa azahoana ny asa ataony rehetra mba ho tonga ary azon'ireo mpikambana atao amin'ny kasa misitraka an'izany moramorako tsaratsarako ary tsy malahirana intsony ary indrindrindrindra tsy dia ela loatra intsony raha azo atao ka anisany ireo asa natetika asa mba azahoana manao an'izany dia ny fetsitsika anazy hoe digitalisation ary manaraka an'ireo fomba moderna rehetra momba ny serasera na communication no azahoana manao an'izay aingana fa vitsy anisa ireo mpandrara ny fonja raha oharina amin'ny isan'ny voafonja ho Toamasinao latsaky ny 2,000 ny isan'ny mpandrara izay misahana fiambenana ireo voafonja mahery ny 7,000 sy 4 alina eo tsy mbola voasolo ireo mpandrara ny sotro ronono sy ireo maty amperinasa mila mpandrara ny fonja misa 500 eo araka izany ao Toamasina raha ny fanazavana voaray andrasana hatreto ny fanapahan-kevitra ny avy amin'ny fanjakana amin'ny daty izay anatanterahana ary ny fifaninanana andraisana mpandrarany fonja vaovao.
tsy maharaka ny mpanjarany fonja amin'izao fotoana izao tomasina raha tomantsy ka mpanjara iray misahana voafonja misa 5 amin'izao fotoana izao mpanjara iray misahana voafonja misa 5 eo tsy nisy fandraisana mpanjarany fonja vaovao noho ny fisian'ny amiana ara-pahasalamana miamitombo anefa ireo misotro ronono maty amperinasa anisan'ny lesika eo amin'ny fitantanana ny fonja izay tsy fampiny ny mpanjarany fonja izay raha araka ny fanazavana manoloana an'izay tsy fisian'ny ataoko hoe mpianatra mifanato amin'ny anampy zay dia azo lazaina fa misy point anankiroa ndray négatif ary ndray positif ho an'ny anampy sy ho an'ny administration pénitentiaire raha ny côté-ny administration pénitentiaire izy dia raha tsika mahafantatra ngamba fa matoa sinany recrutement dia mba hoentina nolona zay ireo mandeha misotro ronono ny mety maty amperinasa ihany koa mba ampitombonisa ny mpandrarana amperinasa raha tsika mahafantatra fa raha ny isan'ny mpandrarany fonja eto Madagasikara mitaha amin'ny isan'ny voafonja dia tena mifanalavitra be mihitsy satria raha titre d'information tsotsotra raha toka anoany amin'ny 29000 any ny isan'ny voafonja eto Madagasikara amin'izao fotoana zao dia mbola latsaky ny 2,000 araky ny information azonay avy any amin'ny direction générale latsaky ny 2,000 ny isan'ny mpandrarany fonja andraisana amin'izao fotoana izao ny fisiana fifaninanana andraisana mpanjara eo amin'ny 500 isa eo fifaninanana izay tsy nisy nandritra ny 2 taona latsaky ny 2,000 isa mantsy ireo mpanjarany fonja anefa misahana fiambenana voafonja mihoatra ny 7,000 sy 2 alina ao Toamasina. Nisy tokoa ny didim-pitondrana zay niarahan'ny ministera fitsarana sy ny ministera ny asa-panjakana zay nivoaka tamin'ny volana janoary 2020 zay nanokatra ny fifaninanana hidirana ato amin'ny anampy andraisana mpianatra ho agent pénitentiaire misy 500 efa nandeha daholo ireo fanomanana sy fikarakarana rehetrarehetra momba ny anatanterahana zany faninanana zany ary efa teo ankatoky ny fanatanterahana azy no tonga iny amena ara-pahasalamana vokatry ny fisian'ny coronavirus teto Madagasikara iny dia niato ny fanatotosana zany concours zany raha ny voalazan'ilay didim-pitondrana mantsy dia tokony tamin'ny 3, 4 ary 5 aprily taona 2020 no nanatotosana zany fifaninanana zany nefa no ilay coronavirus dia niato ilay izy na eo aza izay efa vonona ny sekolim-pirenena ho mpanjarany fonja ao Antetezambary Toamasina faharoa andray ny mpianatra vaovao andrasana hatreto ny fanapahan-kevitra avy amin'ny fanjakana amin'ny daty anatanterahana fifaninanana andraisana mpanjarany fonja misa 500 isa. Fa etsika manaraka izay karakarainy ny Canal 7 Events ny foire fruit de Noël ho tanterahana ny faha 1 amby roapolo, faha 2 amby roapolo, faha 3 amby roapolo ary ny faha 4 amby roapolo ny volana desambra ho avy izao eny amin'ny plaza Ampeflosy ny lapan'ny kolontsaina ary ny fanatanjahantena ny Mahamasina. Hiavaka ny etsika satria dia ahitana ireo entana ilaina amin'ny Noël sy ny kojakoja ao an-tokantrano 2,000 ariary monja ny vidibidirana amin'ireo efatrandro ireo na eny amin'ny plaza Ampefloy izany na eny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Taoriany etsika cosmetics etsika manaraka nomezan'ny Canal 7 Events fahafapo amin'izao akatoky ny fety izao ny foire fruit de Noël eny amin'ny plaza Ampefloy sy Palais des Sports Mahamasina ny toerana anatanterahana izany anomboka amin'ny faha 1 amby roapolo ny volana desambra ho avy izao ary tsy farana raha tsy amin'ny faha 4 amby roapolo ny volana desambra. Manakaiky ity ilay andro ny ilay etsika foire fruit de Noël izay karakarainay Canal 7 Events andro vitsy sisa no isaina dia tonga ilay daty izay nindrasantsika rehetra manomboka ny alatsinainy faha 1 amby roapolo ny volana desambra izao izy io ary mifarana ny lakamisy faha 4 amby roapolo ny volana desambra izany hoe efatrandro be izao ny foire fruit de Noël no tanterahina sady any amin'ny toerana anankiroa be izao eny amin'ny plaza Ampefloy sy eny amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Ahitana ireo entana isan-karazany ilaina amin'izao fety izao kojakoja ho tokantrano
toy ny akanjo, kiraro, ny fikarakarana ny zaridaina sy ny ao an-tokantrano. Isy mazava ho azy ny fihenam-bidy amin'io efatrandro anatanterahana ny foire fouille de Noël io. Misy ihany koa ny kilalao ho an'ny ankizy lahy sy ho an'ny ankizy vavy raha toa ka hoe ho avy eny amin'ny foire fouille de Noël eny amin'ny plaza Ampeflo sy eny amin'ny palais des sports Mahamasina ianareo. Toeram-pisakafoana moa zany dia misy foana raha toa ka hoe le avy nitety sy tandina anareo ka reratreraka na hoe nona sy mangetaheta dia afaka maka aina mihinan-kinan-javatra sy misotrosotro jus. Tongava ary eny amin'ny foire fouille de Noël izay tanterahina ny faha 20 ny volana desambra izao ka hatramin'ny faha 14 ny volana desambra izao eny amin'ny palais des sports Mahamasina sy eny amin'ny plaza Ampeflo miandry anareo izay avy ety amin'ny canal 7 events sy ireo mpandray anjara maro izay hita eny an-toerana. 2 monja ny vidim-pidirana amin'ny foire fouille de Noël eny amin'ny plaza Ampeflo sy ny lapan'ny kolotsaina ary ny fanatanjahantena Mahamasina amin'ny faha 20, 22, 13 ary ny faha 14 ny volana desambra ho ary izao. Entitra trano ny tompon'andraikitra amin'ny fanajana ny fepetra-sakana amin'ny Covid-19 mandritra ny fotoana anatanterahana ny hetsika. Amaranantsika ny vaovao ohatran'ny mahazatra ny dia omenanao indray ny vinavina mety toetry ny andro an'ny rapitso. Paperline, le choix de votre succès. Ao amin'ny faritry Diana sy Sava ifandimby ny rahona sy ny masoandro saingy hafana kosa ny andro any amin'ireo faritra roa ireo any amin'ny faritry Diana dia 24 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Sava dia 13 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. En faritry Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka, en faritry Boeny 19 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 4 degré Celsius ny maripana farany ambony. Melaky 12 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Hafana ihany koa ny andro ao Sofia satria dia 13 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ao Betsiboka tsy fanalavitra amin'izay satria dia 14 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 13 degré Celsius ny maripana farany ambony. En faritra Alaotra Mangoro 12 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 18 degré Celsius ny maripana farany ambony. 13 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Analanjorofo raha toa ka 18 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Atsinanana 19 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 19 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ivadika kely ao amin'ny faritry Morimani isika 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Matsihatra ambony tsy fanalavitra amin'izay satria dia 20 degré Celsius ihany koa ny maripana farany ambany raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Iorombe 13 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 13 degré Celsius ny maripana farany ambony. Vadivavy Vonany 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha tafakatra hatrany amin'ny 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Tsy fanalavitra amin'izay ihany koa ny ao Atsimo Atsinanana 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 18 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ny toetry ny andro any Menabe, faritry Menabe 15 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 13 degré Celsius ny maripana farany ambony. Hafana ihany koa ny andro any Atsimo Andrefana ifandimby ny rahona sy masoandro 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 13 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Androy 13 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 13 degré Celsius ny maripana farany ambony. Anosy 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 18 degré Celsius ny maripana farany ambony. Amarainantsika azy ao amin'ny faritry Bongolava 20 degré Celsius ny maripana farany ambany, 19 degré Celsius ny maripana farany ambony.
Fandimy koa ny rahona sy ny masoandro ny faritra Itasy 40 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 40 degré Celsius ny maripana farany ambony mbola afana ihany koa ny eto Analamanga 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ao amin'ny faritra Vakinankaratra tsy fanalavitra amin'izay satria dia 40 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Dia iny ihany koa no manakatona ny Le JT tamin'izao alina izao ankasitrahana ianao tany atokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao any raha pitso indray. Veloma toko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Kubai, beutke, meto andret. Kubai, dimanjato ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Mampahazoaina, mampatoky tena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny Le JT. Talia atokisako, vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny Le JT. Natura vokatra malagasy. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny 7 volana Desambra ka hatramin'ny 7 volana Janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra ho anao ny Le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Caixin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caixin Mall vous a présenté le JT. Esmia vous a présenté le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Itel nanolotra ho anao teo ny Le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Feno ery sy tanjaka manaraka hatramin'ny farany Le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Géoxer Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord.